changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Et je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton âme me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton âme me ramène au port. Tu es mon seul
izao izy amonjy anao eny voizao milanitra repireny reny lavitra indro Jesosy izy loa aiza no misy anao beafiary faly anao no tsy mandroso fainga izao dia tabao ny endrizao kamy enivo izao milanitra ripireny reny lavitra indro Jesosy izy loa aiza no misy anao amiterena zehachizao kamararaty ny andronao fany adio simba silao kampamodia izao enivo izao milanitra ripireny reny lavitra indro Jesosy izy loa aiza no misy anao Aleluia, aleluia, aleluia. Mbola faly miaraba anareo tsiraray averan-tany aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio talata faraika amby roapolo ny volana oktobra 2025. Ry ava malalo amin'ny Tompo, isaorantsika an'i Jesosy satria mbola afaka miaravavaka eto tsika anio. Isaorantsika azy lehibe mihitsy satria nomeny hery sy tanjaka isika ahafahantsika mivory toy izao miantso an'i Jesosy. Raha ny haino ilay hira teo ianao ny hira faharoa moa zany amin'ny teny gasy dia mazava tsara mihitsy fa mpanota isika. Mivoha ny lanitra, aiza no hisy antsika tompoko, aiza no hisy antsika. Tena miantso antsika ny Tompo amin'izao andro farany izao. Efa keza dia ho avy Jesosy. Ny raha voalohany tamin'ny teny vazaha dia Dieu fidèle, tu ne changes pas. Andriamanitra izy tsy mba miova. Andriamanitra rehefa tia dia tia. Rehefa tia dia tia Andriamanitra. Tsika olombelona miovaova. Jereva zavatra miseho eran-tany raha matsapa ianao. Dia tena miovaova ny zanak'olombelona, tsisy azo atokisana. Tsisy azo atokisana. Zay no mahatonga ny teny hoe aza mitoky amin'ny olombelona. Mila tsika mitoky amin'Andriamanitra. Fa raha mitoky amin'ny olombelona isika dia ho voafitaka isika ary ho very tanteraka ny fanahintsika. Satria Andriamanitra iray ihany no mahatoky. Zay ilay hoe Dieu fidèle. Izy iray ihany no mahatoky. Ry havana hivavaka aloha isika alohan'ny endrazantsika tenin'Andriamanitra izay nomeny fanahy masina teo, hibebahantsika, hivavahantsika, mba hampaherentsika tsiraray avy. Oka ianao handray anjara mihitsy satria tsara ny mandray anjara, mahasambatra ny mivavaka, mahasambatra ny mivavaka sy mitady ny Tompo rehefa tena hoe ao amin'ny Tompo isika. Azo fahasambarana ianao fa raha ohatra mbola tsy hainao zany dia mianara mivavaka miantso an' Jesosy dia ho hitanao fa ny Tompo dia hiaino amalenao rehefa tena mijoro tsara ianao ka tena hoe amin'ny fonao torotoro sy ny fanahinao mangorakoraka ary amin'ny fahafenon'ny fanay masina ao anatinao mihitsy no hivavahanao dia hiainonao ny Tompo. Hivavaka antsika tompoka hideran'Andriamanitra ankalaza azy izay aloha ny ataontsika zao dia androka ny asan'ny fahavalo
izay mitady hanafokafoka antsika dia avy eo tsika ndray tenin'Andriamanitra. Vavaka isika tompoko asan-drato ny vavaka anao. Jesosy mankasitraka Jesosy, midera Jesosy satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy no ahafahanay Jesosy mivory amin'izao andro alina izao. Ianao tompo mahita ny zanakao tsirairay avy Jesosy any amin'ny trano, any amin'ny toerana misy an'ireo Jesosy malalao. Ianao no mahafantatra, mety misy any amin'ny hôpitaly, mety misy any maison de repos, mety misy anaty fiara, mety misy any tokantrano, mety misy any am-piasana, mety misy anaty bus na anaty voiture. Jesosy ianao no mahalala, na ny ivelany ara tompo mamindra dia mety misy izany, na amin'ny oviana na oviana ny fotoana ainony izao vavaka izao. Ka okanao Jesosy hikasika ny fony tsiraray avy Jesosy anamboatra ny tsiraray avy Jesosy, mba tsy ho verimaina foana izay teny rehetra ary vavaka rehetra izay entina eto Jesosy malala, fa tena avovonjy anay tsiraray avy tokoa. Jesosy io manasa anao izay, manasa anao hiaino anay, manasa anao anovanay, manasa anao anamboatra anay Jesosy satria mila anao izay. Tompo malala oka ny teninao ilay loharano velona hiboiboka ato anatinay tsiraray avy Jesosy malala. Oka ianao tompo no hiasa eto, oka ny fanahy masinao no hiasa eto, ampiteny ahy ary koa ampisokatra ny masom-panazanakao tsiraray avy Jesosy satria tompo raha ny hery ny tenanay dia zava-poana izay. Ka oka ianao tompo hisandratra Jesosy fa izay kosa dia hiena ambany dia ambany. Jesosy tompo efa nitenao ero any devoly ka miaranao Jesosy na didiko sy androako ny samata satana rehetra izay mitaditady hanafoka anay amin'izao écran izao na manodidinay dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy verandavaky ny hery izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana izany. Ny devoly manampitsofina indray dia potehako amin'ny rano Jesosy raha vako amin'ny rano Jesosy. Ny devoly mampiteniteny foana indray dia potehako amin'ny rano Jesosy tsy fandavaky ny hery tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Ny devoly tady hanafoka amin'ny écran ny asa matin'ny satana, devoly mpamosavy, devoly ratsy indray dia potehako amin'ny rano Jesosy raha vako amin'ny rano Jesosy verandavaky anareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Fa resanareo miala nareo, ny devoly manampitsofina rehetra dia potehana amin'ny rano Jesosy, miala aminay tsiraray avy. Ny devoly mpamono fanahy rehetra mampatory rehetra dia potehana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy verandavaky ny nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala nareo, miala ny devoly manakana ny idirana any an-danitra, potehana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, davaky ny plasinareo satana, anareo sy ny frongo rehetra borona amin'ny rano Jesosy. Miala anao Lucifera, potehana amin'ny rano Jesosy, davaky ny plasy tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Efa resy anao, efa levina ianao ka davaky ny plasinao miara Jesosy va Nazareta. Ka misaotranao Jesosy raha kofiny ranao Jesosy izay tsiraray avy izao toerana izao Jesosy, any toerana misy ny tsiraray avy ko tompo raha kofiny ranao. Oka ianao tompo ampahery ny tsiraray avy Jesosy malala, ka hifoa tokoa ny tsiraray avy anaty toromasom-panahy Jesosy malala, fa tena hijoro anao ary tena vonona ho anao Jesosy, fa tsy ho kamokamo Jesosy fa tena hijoro anao tokoa satria Jesosy raha tonga moa Jesosy amin'izao fotoana izao ka raha misy no matory amin'ny fandrina Jesosy dia ho very tanteraka izy. Ka mangataka aminao tompo ampifoa ny zanakanao, ampijoro zanakanao Jesosy malala satria no Andriamanitra tomponay ankalazanay. Ka misaotra Jesosy, misandrata Jesosy any voninahitra ho anao rery any. Aleluia, aleluia, amen, amen. Ndao raisitsika ny ten'Andriamanitra, ny ten'Andriamanitra izay nomeny fanahy masina zany anio izay hoentiko eto dia ao amin'ny bokin'ny Lioka, Lioka toko fahatelo. Lioka toko fahatelo io zany no raisitsika. Lioka toko fahatelo dia ny amin'ny filazany Jaona mpanao batisa ny amin'ilay ho avy. Amen. Izay zany no teny ho azavain'ny fanahy masina anio. Zany hoe ny fanambarana ny Jaona mpanao batisa ihany koa, momba ny Jaona mpanao batisa zany dia no raisitsika dia ny amin'ny hoe ny filazany Jaona mpanao batisa ny amin'ilay ho avy, zany hoe i Jesosy zany. Ao amin'ny Lioka toko fahatelo andiny fadimy ambin'ny folo, fa izy io koa dia ao amin'ny Matio toko fahatelo andiny faha 1 dia ao amin'ny Marka toko voalohany ihany koa dia afaka ampitahina koa amin'ny Jaona toko voalohany. Fa ho raisitsika ato amin'ny bokin'ny Lioka toko fahatelo dia andray verset kely hafa antsika rehefa avy eo satria misy teny fanahy masina ampahelezana antsika mihitsy zany fanampiana moa zany. Zafady falako le chargeur, mety kely ny telefony hitanareo.
mba tsy ny tompoko tsy manelingelan'ilay baiboly eto alohako dia eto zany dia misy verse kely hafa afaka raisitsika koa avy eo nampiana zany an'io verse io manambara ny amin'ny filazany Jaona mpanao batisa an'ilay ho avy. Amen. Ry havana Jesosy no ho avy, tsy maintsy ho avy Jesosy, tsy maintsy tanteraka izany. Tena fifaliana zany, tsy haiko nao namitoy fa tena faly ny fo sy ny fanahy mahatsapa hoe ho avy Jesosy. Ho vitany ny problème antsika ety ambonin'ny tany ka tokony tena ho falitsika hoe miandry Jesosy ho avy. Raha tena ao amin'ny tompo ianao ahatsiaro fifaliana ianao hoe miandry Jesosy anie tsika ety ambony tany ity. Jerevo ny kahoana izao fiainana iainantsika izao, jerevo ny tany manontolo anatin'ny faharavana tsy moramora, anatin'ny faharavana tsy moramora ka miandry Jesosy tsika ho avy Jesosy. Raisitsika ny eo amin'ny bokin'ny Lioka io nomeny fanamasina teo toko 7 dia vakiako ny 5:5 ka hatramin'ny 7:10 ihany dia misy verse hafa ampitahana amin'io zany rehefa avy eo. Vakiako ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titra dia hoe ny filazany Jaona mpanao batisa ny amin'ilay ho avy. Raha mbola niandry ny olona ka samy nieritreritra any Jaona tao ampony na izy no Kristy na tsia, dia hoy Jaona tamin'ny izy rehetra, izao dia manao batisa anareo amin'ny rano, fa avy izay mahery noho izao ka tsy mendrika hamany fe-kapany akory aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikororoany, anadiovany tsara ny ao ampamolohany, ka anangonany ny vary ho ao amin'ny sopony. Fa ny akofa sy ny mololo kosa, fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Amen. Ry havana, eto i Jaona mpanao batisa dia ny olona zany nieritreritra hoe i Jaona mpanao batisa io ve no Kristy na tsia, satria matoy izy ireo ny teny an'izany dia feno fahendrena i Jaona mpanao batisa, feno fahendrena na ny fiteniny dia feno fahendrena. Amin'ny 10:10 vakiantsika eny angamba ny sotra ny fanahy masina. Eno nge ny fitenin'ny Jaona mpanao batisa vakiantsika 10:10 ka hatramin'ny 4:10. Vakiako ny teny marina Jesosy Tompo. Ny titra dia hoe ny vokatry ny fiovana tanteraka. Nanontany any Jaona ny vahoaka hoe inona ary no ataonay? Namaly azy izy hoe izay manana akanjo roa dia aoka hanome ho any tsy manana, ary izay manan-kanina dia aoka anao toy izany koa. Dia avy koa ny mpamory hetra sasany mba ataony batisa ka niteny taminy hoe, mpampianatro, inona no ataonay? Hoy izy taminy, aza mampandoa mihoatra noho izay notendrena alainareo. Nisy miaramila koa nanontany azy hoe, inona kosa no mba ataonay? Dia hoy izy taminy, aza mampiasa hery amin'ny tsy antony na miampangalainga ary aoka ho afa-po amin'ny karamanareo ianareo. Amen. Tanareo zany teny pahendrena be sady ny tenin'ny Jaona, toy an'ny tompo izy rehefa miteny, tena hoe ohatra ny fitenin'i Jesosy mihitsy ny fomba fiteniny. Ry havana, satria mpanompon'Andriamanitra izy, mpanompon'Andriamanitra izy. Isika koa tokony hanana fiteny mendrika an' Jesosy. Inona no teny mivoaka amin'ny vavantsika? Tena mendrika marina ve isika ho mpanompon'Andriamanitra? Tsika ve mahay miteny fiteny madio, fiteny be fitiavana tahaka ny ataon'ny Jaona mpanao batisa? Mila tsika tena hoe mitandrina amin'ny zavatra izay alokin'ny vavantsika. Tokony ho feno fahendrena ny vavantsika. Tokony ho feno fahatsarana ny zavatra voaka vavantsika. Tokony tsika tena mamoa voamendrika ny fibebahana izay any amin'ny 9:9 no afaka ijerenao izany. Tokony tena mendrika itsika eo anatrin'Andriamanitra rehefa hitany amin'ny fotoana ionany amintsika. Mendrika izany hoe tsisy ota intsony fa masina toa an' Jesosy.
satria Jesosy dia ilay masina. Eto ny tenin'Andriamanitra izay nomeny ny fanahy masina dia manambara ny amin'ny fibebahana. Manambara mihitsy ny amin'ny hoe tokontsika homendrika eo anatin'Andriamanitra. Satria tompoko ny teny tena tsindriko bebe kokoa eto nampahafantarany fanahy masina dia eo amin'ny 7:10. Averiko vakiana amin'ny Jesosy tompo hoe eny an-tanany ny fikororoany anadiovany tsara ny ao am-pamolohany ka anangonany ny vary ho ao amin'ny sopiny, fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Amen. Ry havana mampatahotra izany. Afo bene io e. Afo bene io e. Io afo tsy azo vonoina io. Ny afo rehetra ety ambonin'ny tany fantatsika tsara fa azo vonoina avokoa ny afo rehetra izay arehatry ny olona. Fa ny afo be tompoko dia tsy azo vonoina. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto manambara hoe fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Amen. Izany hoe fanoharana io. Fanoharana. Fa ny tiany ambara eto dia izay olona tsy manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Izay olona manompo ny ratsy izany, manompo ny fahavalo dia manompo ny devoly izany. Satria ny antony rehefa tsy eo amin'i Jesosy dia miaraka amin'ny fahavalo izay. Tsisy eo ampovoany. Dia eto izany dia manambara sahady amintsika, izay ny ibebahantsika anio. Manambara sahady fa tokony mendrika isika eo anatin'Andriamanitra. Tena tokoa amoa voamendrika ny fibebahana, izany hoe rehefa mibebaka dia tena hoe mibebaka tokoa ho voa tsara fa tsy ho voa ratsy. Ary tena ho vary hoentin'ny tompo any ampamolohany, any an-danitra izany io fa tsy hoe kory hoe lasa akofo pokaty. Fantatsika tsara ny akofa dia pokaty, tsisy ninana eo anatiny ao. Ary koa ny mololo dia hodorana ny mololo, dia verany amin'ny elo mandrakizay. Ry havana zava-doza izany. Dia mbola tonga, dia mbola misy ny fotoana ka ny tompo mandondona eo am-baravarany fontsika tsiraray avy dia aza mandahy. Izay ilay hoe orim-panota aza mandahy. Jesosy miantso ka miova. Miantso antsika Jesosy. Miantso anao Jesosy mba hifoha, mifoha aza matoritory intsony, aza mandany fotoana amin'ny zava-poana intsony, fa fotoana izao tadiavana an' Jesosy. Fotoana izao hijoroana tsara satria be dia be ny fandrika etsy sy eroa. Be dia be ny fandrika etsy sy eroa amin'izao andro farany izao. Aza mandany tompo miantso anao, mandondona eo am-baravarany fontsika tsiraray avy Jesosy. Efa nisokafanao ve Jesosy hiditra ao am-ponao? Za efa nanokatra an' Jesosy hiditra atao am-poko satria tiako Jesosy, mamiko Jesosy. Ary leo ny fahotana ka nanokatra ny foka ho an' Jesosy. Ary ianao sokafanao fe ny fonao ho an' Jesosy. Raha voalohany idiranao teto na koa efa eto ihany ianao fa nefa tsy mbola mety miova dia manontany tena tompo, satria ketsa dia ho avy Jesosy ary tsisy tsony ny fotoana. Jerevo ny zavatra manodidina anao, jerevo ny fiainana manodidina anao fa tsisy tsony ny fotoana ka tokony tena hifoha tanteraka isika. Raisitsika ny 9:10 dia midina antsika arak'izay itiavan'ny fanahy masina azy. Fakiko ny teny amin'ny Jesosy tompo amin'ny Luka 7 io. Raha mbola niandry ny olona ka samy mieritreritra an' Jaona tao am-pony na izy no Kristy na tsia, dia hoy Jaona tamin'izy rehetra, izaho dia manao batisa anareo amin'ny rano, fa avy izay mahery noho izao ka tsy mendrika hamany fehi-kapany akory aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Amen. Hatreo aloha. Ry havana, i Jaona mpanao batisa dia niteny izy fa izy manao batisa amin'ny rano.
ny olona iresany eto dia zazakely tsotroana akory fa olona lehibe izay teneny hoe mibeba araka ny teniny ery amin'ny andininy fa valo hoe vakinakena mazazotompo amin'ny ara-jozotompo hoe koa mamoaza vo mendrika ny fibebahana ary aza miteny anakapo hoe manany Abrahama orainay izahay fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'ny Abrahama avy amin'ireto vato ireto. Amen. Ry havana, olona lehibe no anambarany izany fa tsy zazakely tsotroana akory. Izany hoe olona lehibe mahatsapa ny fahotany dia mibebaka. Zay vao atao batisa amin'ny rano be tahaka an' Jesosy satria Jesosy no arantsika. Efa nisy fampianarana momba ny batisa moa teto ny video afaka jerenao raha ohatra ka mbola tsy hitanao fa misy ny fampianarana momba ny batisa eto fa tsy izay no ambarako an'io fa ny teny meny fanahy masina dia momba ny amin'ny Jesosy izy eny tana ny fikiroroany anadiovany tsara ny ao ampamolohany. Zay no ibebantsika eto anio. Fomba ny amin'ny batisa efa fantatsika tsara fa tsy maintsy atao batisa tsika lehibe no atao batisa fa tsy zazakely satria mazava be ny ten'Andriamanitra. Mazava be na dia hoe misy raha hoe tsy mankasitraka an'izany na hoe manovaova an'izany dia manova ny ten'Andriamanitra izany dia azy sy ny tompo sisa. Fa ny ten'Andriamanitra dia voasoratra mazava tsara fa olona lehibe no atao batisa. Amen. Dia eto zany manambara tsara ny tenin'ny Jaona ny amin'izay rehetra maniry atao batisa dia hoe izy ny teny hoe izao dia manao batisa anareo amin'ny rano fa avy izay mahery noho izao ka tsy mendrika hamany fehikapany akory aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Amen. Ry havana, Jesosy zany. Izy ilay lehibe indrindra. Jesosy ilay afaka ametraka amintsika ny fanahy masina iray. Izy no manao batisa antsika amin'ny fanahy masina sy ny afo. Amen. Ry havana, efa vita batisa ny fanahy masina avy ianao sy ny afo avy any an-danitra. Efa nahazo avy ianao, tokony hahery ianao, tokony hijoro tsara ianao satria efa zanaky ny lanitra. Raha mbola tsy vitan'izay kosa ianao dia mangata amin'ny tompo mihitsy mba tanteraka an'izay aminao satria fahasambaran-dehibe zany. Ampijoranao be zany rehefa vita batisa fa vita batisa ny fanahy masina sy ny afo ianao. Jesosy manao batisa n'izany. 7:70. Eny an-tana ny fikororoany anadiovany tsara ny ao ampamolohany ka anangonany ny vary ho ao amin'ny sopony fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Amen. Ry havana, ny vary dia haintsika tsara manavaka ny vary sy ny akofa. Haintsika tsara manavaka an'izany. Ary koa ny mololo sy ny vary haintsika manavaka an'ireo. Ahoana moa no mahatonga antsika olombelona eritreritra hoe raha mieritreritra isika olombelona hoe Andriamanitra kasitraka anahako raha hoe mbola manao ota ahako. Raha ohatra manantsaina n'izany ohatra ny olona anankiray. Raha ohatra mbola mieritreritra hoe anoto ianao nefa ianao mieritreritra hoe hiditra any an-danitra dia tsy ho tafiditra mihitsy tompoko satria toy ny akofa, toy ny mololo eo anatren'Andriamanitra. Ary zavatra anjo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Tsy azo vonoina. Ry havana, araka tiako hoe tena hoe afo be io. Afo be io fa ny afo ety ambony tany azontsika vonoina zany. Fa ny afo any amin'ny afo be dia tsy azo vonoina. Ka mila mitandrina isika. Andriamanitra tsy atsika vazivaziana fa samy indray ny vokany avokoa ny olona rehetra. Tsy izay manao amin'ny tompo hoe tompoko hoy izy mitra fanjakany lanitra. Maro be ny miteny hoe mpanompon'Andriamanitra na hoe tompoko hoe amin'ny Jesosy nefa tsy fantany akory satria tsy manaraka ny sitrapony fa manao izay tiany atao. Ka tena mila mitandrina isika. Tokony tsika hifantoka tsara amin'ny dirantsika any an-danitra amin'izao fotoana sarotra izao. Tokony izay no tena hoe fikirantsika mafy ny dirantsika any an-danitra. Mila mijoro tsara isika tompoko. Ny tompo dia ho avy ary ho avy izy hitsara. Hitsara ny zanak'olombelona Jesosy ho avy.
teo nisy fotoana tamin'i Jesosy tonga dia ty ambony tany dia jerevo ny fijaliany nitondra ny fahotantsika. Fa rehefa hiverina kosa Jesosy dia izy mpitsara no avy. Izy mpitsara hoy aho no avy. Ka tokony atahotra isika. Andao vakitsika kely amin'ny Matthieu 7, Matthieu 7 eo amin'ny 10:10. Matthieu 7:10 ho vakintsika anaran'i Jesosy Tompo hoe ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky. Koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voatsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Amen. Ry havana. Eto zany dia manambara tsara fa i Jesosy ka amaly ny olona rehetra araka ny asany avy. Satria araka ny tenin'Andriamanitra eto dia hoe ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky. Eo am-pototry ny hazo sady, eo amin'ny fototry ny hazo sady azafady. Vitrebandeha. Ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky. Koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voatsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Amen. Ry havana. Efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky. Amen. Mampatahotra izany. Tsy ao akaiky akory zany ilay famaky fa efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky. Koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voatsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Amen. Ry havana. Zany hoe oka isika tsiraray avy ahatsapa tsara. Oka isika ahatsapa tsara tsika tsiraray avy fa eo akaikitsika tsiraray avy dia misy famaky. Zany hoe sabatry ny tompo. Sabatry ny tompo. Ary izay tsy mamoa voatsara dia ho kapainy dia atsipiny any anaty afo. Enganeka tena hoe azo tsara isika ka tsy ho kapain'Andriamanitra. Ho avy ny anjely ijinja. Afaka mamaky ianao ny bokin'ny Apokalipsy. Ho avy ny anjely ijinja amin'ny andro farany. Ijinja izy ary akandreo zanak'Andriamanitra ety ambonin'ny tany. Satria eo no anavahan'Andriamanitra ny zanany sy ny tsy zanany. Ho jinjain'Andriamanitra nety tany ity zao tontolo izao ity. Ho avy ny fijinjana anangona an'ireo olom-boa fidiny Andriamanitra. Dia ny anjely aloha ho avy ny anjely anangona ireo izay nijoro tsara hatramin'ny farany ihany, izay najoro tsara hatramin'ny farany ihany. Fa kosa ny tsy nijoro tsara dia ho jinjaina dia atsipy any amin'ny afo tsy mety maty, tsy mety vonoina izany. Any no isy fitomana sy fikitronify tompo mihitsy nanambaran'izay teny izay. Ry havana, any amin'ny afo be izany. Ho avy ny fotoana ijinjana ety ambonin'ny tany, ampakaran'ny tompo ny zanany ho any an-danitra. Ary izay tsy mamoa voatsara araka hitantsika teo amin'ny Matthieu teo dia ho kapaina dia ho atsipy any amin'ny afo tsy mety vonoina izany. Engane isika tompoko mba tena ho vary tokoa anatrin'Andriamanitra fa tsy ho mololo na ho akufa fa mba ho tafiditra ny lanitra isika. Tsy maintsy tonga ny fotoana hiavian'i Jesosy eny amin'ny rao an-lanitra. Ary tsy maintsy hanangona ny zanany ety ambony tany Jesosy mba hiakaran'ireo zanany eny an-danitra. Ary aorian'izay dia ho avy amin'izay ny fijinjana, ho avy amin'izay ny zava-doza izay ety ambonin'ity tany ity. Ho avy fijinjana, azafady veriko indray-pandeha, ho avy fijinjana aka ny vary Jesosy. Ny anjely no alefany aka ny vary. Fa kosa ireo izay tsy mamoa voatsara dia ho kapaina dia ariana any amin'ny afo tsy mety ho vonoina. Ry havana, amin'ny iza no plasy misy anao? Iza no toerana misy anao? Ao anatin'ny vary va ianao?
sa ao anatin'ny akofa ka sanatrika ho voanjinja ho any amin'ny fariafo mandrakizay. Mila isika tompo mitady bebe kokoa an' Jesosy. Mila isika tompo tena mijoro te ho tafiditra ny lanitra, fa ny tompo dia tsy mivazivazy amintsika. Tsy maintsy ho tonga izany fotoana izany. Tsy maintsy ho avy ny fotoana injinjana ety ambonin'ny tany. Ny anjely no idina ijinja ety ambonin'ny tany aka ireo izay fanavotan'i Jesosy satria tsy maintsy ho tonga izany mba hialany zanak'Andriamanitra ety ambonin'ny tany. Ry havana, vary ve ianao sa akofa na mololo? Mila misafidy ianao ny toerana izay tianao. Jesosy tsy manery antsika. Jesosy tsy manery antsika, fa raha misafidy ny olona anankiray hifidiny any amin'ny hafobe dia anjarany izany. Fa ny tompo manome malalaka antsika zanany tsiraray avy, ny olona ety ambonin'ny tany tsiraray avy, manana misafidy isika tsiraray avy. Ry havana, araka ny teny nambarako teo ao amin'ny Apokalipsy 3, tao vakintsika eo. Apokalipsy 3 dia hibebaka antsika rehefa avy eo. Apokalipsy 3 andininy fa 7 ka hatramin'ny fa 20 dia hibebaka antsika rehefa avy eo. Apokalipsy 3 andininy fa 7 ka hatramin'ny fa 20. Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa mazotoa ianao ka mibeba. Indro mitsangana eo ambaravarana ao ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy ao ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Ry havana, ny tompo dia mananatra antsika ihany koa izy rehefa misy zavatra tsy mety ataontsika. Nefa ny aoka fantatsika tsara fa zavatra tsy mety ambara eto dia zavatra kely tsy fananiana izany, fa tsy fahotana lehibe akory. Efa manambara izay ianay teto. Zavatra kely tsy fananiana hoy aho, ny fahotana kely ataontsika rehefa amin'i Jesosy isika, fa tsy hoe zavatra goavana be, tsy miverina tahaka ny teo aloha intsony, fa zavatra kely tsy no latsaka kely anatin'ny fahotana zany isika, fa tsy zavatra hoe goavana be. Ka mila tsika mitandrina tsara, fa eto dia miteny ny tompo hoe izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa mazotoa ianao ka mibeba. Tompoko, tia ny tompo isika ka anariny sy faiziny, ka mila tsika mibebaka, mila tsika miova tsy tahaka zao tontolo izao, mijoro tsara. Ary koa ny teny 20 dia miteny toy izany raha Jesosy tompo hoe indro mitsangana eo ambaravarana ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-isakafo aminy ary izy amiko. Amen. Itanareo izany? Raha efa nareny feo an' Jesosy ianao, satria ny tompo mandondona ambaravarany fony zanak'olombelona, dia sokafy izy hiditra anatin'ny fonao. Ary rehefa anatin'ny fonao Jesosy, rehefa anatin'ny fontsika Jesosy, dia hiara isakafo amintsika izy ary isika ao aminy. Ry havana, fahasambarana ange miaraka amin'i Jesosy, fahasambarana ny ao amin'i Jesosy. Tsy alaonao ve hiaraka amin'ny tompo any an-danitra mandrakizay, toy izay ho any amin'ny afo be, any amin'ny afo tsy azo vonoina, araka ny teny izay noraisintsika teo. Ry havana, araka ny hira ihany koa, ôry mpanota aza mandà. Indro Jesosy ka miova. Ry havana, ho avy Jesosy, ho avy izy tena ho avy tokoa. Aoka isika tena hiova tanteraka. Efa kely isany fotoana ka aoka isika tena hiova tanteraka raha te hiditra ny lanitra. Raha te hiditra ny lanitra dia miova tompoko, satria aza tao sangisangy ny fanahinao. Satria mandalo ny ety ambonin'ny tany
ny lanitra sy ny tany dia ho levina fa ny tenin'ny tompo dia tsy mba ho levina ny tenin'Andriamanitra. Ka aoka itsika tena hijoro raha te hiditra ny lanitra. Riavana andohalika isika araka ny teny izay vakiantsika teo, araka ny teny izay nazavay ny fanahy masina teo ny amin'ny Jaona mpanao batisa izay manambara marimarina tokoa ny amin'ny tokony hibebahantsika, tokony hibebahantsika, ary indrindra ihany koa Jesosy ho avy ary izy dia anangona ny vary ho an'ny sopony, fa kosa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Iavana zavadozana izany, zavadozana izany. Ndao tsika tompoka andohalika eo anatrehan'ny tompo angataka ny famindram-pony mba amelany antsika. Naiza naiza misy ianao dia raha afaka mandohalika ianao dia mandeha leva eo anatrehan'i Jesosy, fa mahitanao izy, za tsy mahitanao, mahitanao ny tompo. Ka raha afaka mandohalika ihany tompo dia mandeha leva, satria raha tsy manetry tena isika dia tsy hainao antsika Jesosy. Tsy hainao antsika izy raha tsy manetry tena isika. Andohalika isika tompoko, andohalika isika hivavaka anatrehan'i Jesosy, ilay Andriamanitra tsara indrindra, Andriamanitra lehibe indrindra. Ataovy ny vavakanao, atsovy ny tompo, aoka mihitsy ny fanahinao no hiteny, aza ny nofinao akory no asainao mandray kontrolanao, fa ny fanahinao, ny fanahinao, avelao ny fanahinao hiasa, fa ny nofinao dia ajanony mihitsy ny amin'ny nofinao, fa okanao hiconcentre tsara hiantso an Jesosy, hivavaka eo anatrehany. Ndao ary hivavaka antsika tompoko. Jesosy tompo, misaotra anao, mankasitraka Jesosy satria Jesosy mbola afaka izay Jesosy mivavaka toy izao. Tompo, misy Jesosy ny tsy afaka akory Jesosy miantso anao, fa izay tompo dia na mindranao fo Jesosy, ka afaka Jesosy miantso ny anaranao, afaka Jesosy mideranao, afaka Jesosy mangataka famindram-po avy aminao tompo, satria Jesosy mandalo izay ety, mandalo izay ety Jesosy malala ho, ka tsy tianay tompo ny olany andro amin'ny zava-pony. Maro Jesosy ny zavatra miseho eran-tany Jesosy izay tsy takatra heverina intsony, ary zavatra tompo tsy mba nietretinay akory tompo zavatra miseho eran-tany Jesosy fa ny angatahanay tompo, okanao Jesosy anatrika anay, okanao tompo amelanay, okanao tompo amindra fo aminay Jesosy. Misaotra ny amin'ny teny nomenao anio, misaotra ny amin'ny fampafantaranao anay, ny amin'ny mpanomponao Jesosy. Jesosy dia Jaona mpanao batisa izany, izy Jesosy ilay iraka ny lanitra ihany koa, izay nialoha lalananao Jesosy malala, nanao batisa anao mba ho fitaratra Jesosy, fitaratra ianao tompo mba atao batisa koa Jesosy izay zanakao tsiraray avy, satria Jesosy araka ny teninao, fa raha misy tanarakay teoka izy andany tenany. Seigneur, tsy maintsy mandany tenany izay Jesosy malalaka, tsy maintsy manaraka ny dianao, manaraka ny dianao Jesosy avy ao aorinanao Jesosy, araka ny teninao koa tompo, fa ianao no fahazavan'izao tontolo izao, ary izay koa tompo no fahazavan'izao tontolo izao Jesosy. Tompo malala ho, indreto izay Jesosy malala ho, misaotra anao, misaotra ny amin'ny fitiavanao Jesosy, ny amin'ny famonjena nataonao anay Jesosy malala ho, satria tompo na dia mikotana raha Jesosy ny tany rehetra tompo dia eo ianao Jesosy, mampahirenay, mampijoro anay foana Jesosy malala ho, mba tsy hiozongozona izahay. Misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitiavanao tokana tsy misy toy izany. Ianao no Andriamanitra tokana Jesosy, no Andriamanitra saro-piaro Jesosy, no Andriamanitra be fitiavana, ary tsy misy toanao. Tianay ianao Jesosy,
mendrika deraina ianao, mendrika kalazaina ianao Jesosy. Ianao le Esoa Amasia, ianao le Adonai El Shaddai, ianao le Elohim, ianao le mendrika tompoina, ary ianao le mendrika andole aloha alika rehetra na nany an-danitra, le tia tany any ambanin'ny tany. Mendrika ianao Jesosy, mendrika ianao. Ka misaotra anao Tompo satria mpamindra fo ianao, Andriamanitra niaritra ianao, nefa n'izay tsy mendrika Jesosy. Ka indreto izay Tompo malalao, mankasitraka ny amin'ny fitiavanao anay, mankasitraka Jesosy ary mangataka ny famindramponao. Mamela anay Jesosy satria tsy mendrika izay zanakao tsiraray avy, tsy mendrika izay firontananao Tompo satria maloto izay, mpanoto izay Jesosy araka nira Jesosy hoe ori mpanota aza mandaha. Tompo, tsy andahanao intsony Jesosy, tsy andahanao intsony afaka miteny koa ianao hoe tsy andahanao intsony Jesosy raha tena vonona ianao, satria maro ny olona menatra an Jesosy, menatra na dia hivavaka ry amasony olona. Ka raha mbola tsy hijoro tsara ianao dia aza manao izany teny izany fa ho afa-baraka ianao natrehan Jesosy. Fa raha tena vonona hijoro ianao dia afaka ianao manambara hoe tsy andahanao intsony Jesosy. Tompo, tsy andahanao intsony Jesosy fa hijoro tsara Jesosy. Ianao Tompo nizaka ny latsa, nizaka ny eso, nizaka ny fankalan'olona anao ianao Jesosy. Nororahana izy ireo ianao Jesosy. Tompo malalao, nokapohina ianao, noesoesoina ianao Tompo, nefa Jesosy tsy nandahan'Andriamanitra ianao, fa nentinao Tompo ny azo fijaliana, feno ny fahotanay, feno ny faratsinay Jesosy izany, ny tana manontolo Jesosy ny tany dia nozakainao izany Jesosy. Nefa n'izay Tompo dia mizaozao, miavonavona, mianjonajo Jesosy nefa zinona moa izay Jesosy. Oh Seigneur, zinona moa izay Jesosy. Ka mangataka fonana aminao Jesosy, na ny fofonainay Jesosy tsy anay kory ny fofonainay Jesosy, tsisy anay Jesosy, tsisy anay, tsisy anay Jesosy. Na ny volonay raha Jesosy tsy anao kory Tompo manisa ny volonay, tsy voisanay izany, nefa nenao Tompo mahavoisany izany. Tompo, enao Jesosy no Tompo ny tenanay manontolo Jesosy. Raha marary izay tsy mahay manasitra tena Jesosy, enao no manasitrana anay Jesosy. Reraka izay Tompo tsy mahay mampahery tena, enao Tompo manome hery anay Jesosy. Tompo malalao, ny fofonainay dia anao izany, tsy anay kory Jesosy mitana ny fofonainay Jesosy malalao, fa anao izany. Ary tsisy mahay manampy Jesosy, na dia ray segondra ary amin'ny fofonaina afana mijaly aty ambony tany, fa ianao Tompo no tompony izany. Ka menatra izay Jesosy malala ny amin'ny fahotanay, menatra izay Tompo malala ho ka mifona aminao, mibebaka aminao, mibebay ianao amin'ny Tompo, mibeba marina tokoa tovy amin'ny fanahy, mibebaka Jesosy izay tsiraray avy. Mamelana izanakao Jesosy, mamelana izanakao Jesosy malala ho, diovy amin'ny ranao izay, diovy ny fisainanay tsiraray avy Jesosy, fisainana maloto Jesosy, tsy mieritreritra zavatra hafa Jesosy, afa-tsy ty tany ity, zavatra mandalo amin'ity tany ity, miasa aloha amin'ny zava-poana Jesosy, nefa ny tany sy ny lanitra ho ianao dia ho levina, fa ny teninao dia tsy mba ho levina. Oh Seigneur, mamindra fo aminay, mamelany eloka i Jesosy. Tompo malala ho, diovy ny sainay, mba hisainany any an-danitra, mba hisainany any aminao Jesosy, diovy ny sainay Tompo. Maro Jesosy mbola mieritreritra arena, mibebay ianao Tompo, mibebay ianao raha mbola te hanan-karena, fa tsy ekeny Tompo izany, aza misainsaina zava-dratsy toy izany, mibebay ianao, mibebay ianao. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo amin'ny tsiraray avy, ny amin'ny fisainana tsy mendrika rehetra Jesosy, diovy ny sainy tsiraray avy Jesosy, sasao amin'ny ranao izay mibebaka aminao Jesosy.
mifona koa Jesosy amin'ny sofinay izay nohenonay tsy araka ny sitraponao. Maro Jesosy zavatra henony sofinay Jesosy. Eny Jesosy ira zao tompo dia henonay mandalo Jesosy amin'ny sofinay. Na dia tsy te hihaino zao tompo malala dia mare satria tompo mbola ety ambony tany izay Jesosy mbola ety ambony tany. Tompo mifonany amin'ny zavatra henony sofinay. Ao ny teniteny tsy mendrika rehetra tompo malala ny teny ratsy. Tompo diovy ny sofinay Jesosy. Diovy ny sofinay tompo mba hadio Jesosy. Okanao Jesosy anadio amin'ny rano soa ny sofinay. Jesosy ny resabe tsy ahoana tompo eny ny sofinay izany mifonana aminao Jesosy. Sasao Jesosy ny sofinay. Sasao sofinay tompo mba hadio Jesosy. Mba ny teninao sy ny ranao na feokira avy aminao tompo no eninay. Ampimelombelona ny fanainay. Ahasambatra anay Jesosy. Ahafaly anay Jesosy. Satria tompo ny tanjo izay dia ho any an-danitra ho any aminao. Ianao Jesosy ilay salama ilay pe amin'ny fiainanay tompo. Ianao Jesosy ilay salama Jesosy. Ka okanao tompo andamina ny fanainay. Andamina ny mombanay Jesosy. Satria Andriamanitra tsara indrindra ianao. Andriamanitra tsara indrindra ianao Jesosy. Tompo diovy Jesosy amin'ny ranao ny sofinay. Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Tompo malala ny masonay. Izay jeren'ny masonay Jesosy. Indray tompo dia mijery zava-poana Jesosy. Ny fijerinay. Sasao Jesosy ny masonay. Hifonana aminao tompo. Ny fandaniam-potoana tompo amin'ny zava-poana izay jeren'ny masonay Jesosy. Mifona koa tompo ny amin'ny fitsaratsarany masonay tsiraray avy. Mifona koa Jesosy ny amin'ny avinavy ny masonay tsiraray avy. Mifona Jesosy. Diovy Jesosy ny masonay. Diovy ny masonay tompo. Satria Jesosy ianao tompo ny teny. Ianareo mitsara fa tsy mba mitsara. Ka mifona Jesosy. Mifona tompo. Ampenary izay. Ahijery toy ny fijerinao. Ahijery toy ny fijerinao tompo. Fijery mendrika. Fijery be fitiavana Jesosy. Fijery malaelo Jesosy. Ampenary izay. Ampenary izay tompo malala. Mba ho toy ny fijerinao. Jesosy malala. Sasao amin'ny ranao ny masonay. Okanao anala ny kirana Jesosy. Ny kirana izay mibana tompo amin'ny masonay Jesosy. Okanao anala izany Jesosy malala. Ka nibizanany amin'ny elo Jesosy. Diovy tompo ny masonay. Izay manakona ny masonay tsy hatanay tompo. Izay tsy hita. Dia ny fahalebiazanao. Dia ny fahalebiazanao Jesosy malala. Diovy ny masom-pananay. Diovy ny masonay nofo Jesosy. Diovy ny maso-nofonay Jesosy. Diovy koa ny masom-pananay Jesosy amin'ny rano soa. Mba hita tompo zava-miafina avy aminao. Tompo malala ny vavanay Jesosy. Ny fiteninay zanak'olombelona Jesosy dia ratsy matetika. Sasao Jesosy ny vavanay. Mifona tompo amin'ny fiteny tsy voahevitra rehetra Jesosy. Hifonana aminao izany Jesosy satria ny fahavalo dia miapanganay. Miapanga tompo ary mamandrika Jesosy ny fahavalo. Ka mangataka aminao Jesosy. Diovy Jesosy ny vavanay. Diovy vavanay amin'ny rano soa. Okanao anadio vavanay Jesosy. Ny lelanay Jesosy sasao amin'ny rano. Sasao amin'ny rano Jesosy ny lelanay. Milanao tompo. Anadio Jesosy ny vavanay. Satria Andriamanitra tsara indrindra ianao. Andriamanitra mpamela heloka ianao. Andriamanitra be famindram-po ianao Jesosy. Ary tsy misy toanao. Tsy misy toanao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavanay. Diovy tompo mba hadio. Mba hadio Jesosy ny vavanay. Jesosy. Ny lelanay koa Jesosy. Diovy lelanay Jesosy. Mba tsy teny fitaka. Mba hadio Jesosy tanteraka eo anatrehanao.
mamindra fo Jesosy, mamela heloka ianao. Jesosy Tompo, diovy ny molotray mba ho molotra vava hiteny soa, hiteny Tompo ny fahatsaranao mandrakariva. Ary koa vava amaky ny teninao Jesosy, vava tsy hoisy teny ratsy Jesosy na dia kely akory raha Tompo, satria Tompo fiteninandratsy Jesosy dia any fahavalo izany, any fahavalo izany. Tompo malala ho sasao amin'ny ranao ny vavanay tsiraray avy. Asio fiambenana Tompo varavarany molotray tahaka ny teny Davida mpanomponao Jesosy. Asio fiambenana varavarany molotray Jesosy, mba ho mpanompo mahasoa anao Jesosy. Io ny tananay Jesosy, izay noraisy ny tananay Jesosy, diovy amin'ny rano soa, diovy amin'ny rano soa Jesosy. Ny tongotray koa Tompo malala izay laleny tongotray Tompo, diovy amin'ny rano soa Jesosy, mba hadio eo anatrehanao, mba hadio eo anatrehanao Jesosy. Tompo malala ho ny fonay Jesosy, ao no tena aina Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay, mamela ny fonay Jesosy, mba tena ho fo ankatoanao tokoa Jesosy, mba tena ho fo ho lapanao Jesosy. Satria Jesosy, enao Tompo no efa niteny hoe indro mitsangana eo am-baravaranao ka mandondoa. Raha misy mihaino ny feo ka mamovaravarana dia hiditra ho amin'ny ako Jesosy, midira ao anatin'ny fonay, diovy ny fonay Jesosy, ka midira anatin'ny fonay Jesosy. Sasao Jesosy ny fonay tsiraray avy, mba homendrika anao, mba homendrika anao Tompo, mba tena ho lapanao izay, mba tsy hoisy ota izay Tompo malala, fa mba ho masina eo anatrehanao Jesosy Tompo. Mangataka aminao Jesosy, sotronay Tompo ny ranao Jesosy, anadio anay, anadio ny taovanay manontolo, anadio manomboka amin'ny lalandra kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra Jesosy, anatin'ny tenanay manontolo Jesosy. Mila ny ranao izay Jesosy malalao, anadio anay, anafaka anay Tompo, andoro ny aretina rehetra Jesosy izay mifolopolo anatin'ny tenanay Jesosy. Diovy izay Jesosy, sasao amin'ny rano soa, sasao amin'ny rano soa Jesosy. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra, ianao izany Jesosy, ianao izany Jesosy. Tompo, mangataka aminao Jesosy, okenao ameny ny fanay masinao aminay tsiraray avy. Feno ianao izay fanay masina, ianao ilay fanay masina iray voambara teo, ianao ilay fanay masina avy amin'ny Jesosy. Tompo, okenao anomena ny fanay masinao, fenoanao izay fanay masinao, okenao hiboiboka anatinay tsiraray avy, okenao ameno anay fanay masina, mba homendrika izay ho anao, mba homendrika izay fanay masina. Ianao ilay fanay fiton'Andriamanitra velona, okenao ameno anay fanay masina, amboary izay, avozy izay fanay masinao, mba tena ho fitaovanao tokoa, mba tena hitoetra anatinay tokoa anao fanay masina ka tsy ala aminay. Fanay masina tsara indrindra ho, milanao izay, milanao izay fanay masina ho, milanao izay. Sotranao fanay masina, Tompo malala ho, mibebaka izay, mibebaka izay Jesosy ho an'ny Madagasikara Jesosy. Mivavaka izay Tompo antandrazanay Jesosy malala ho. Ianao Jesosy no mahafantatra Jesosy ny zavatra miseho ao Madagasikara Jesosy. Mifona Jesosy ho an'ny Malagasy tsiraray avy, ny mpitondra fanjakana ka hatramin'ny kely indrindra Jesosy. Mifona Tompo an'ny Malagasy rehetra Jesosy, na ny metisy eran-tany Jesosy. Mangataka ny famindramponao Jesosy, mangataka ny famindramponao Tompo malala ho, mamelainao Jesosy ny gasy rehetra Jesosy malala. Okenao Tompo
andamy manontandrazana Jesosy malalao. Alaminy Jesosy Madagasikara, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao Jesosy. Aoka Jesosy ny pe ho ao amin'ny tandrazanay, mamindrafo Jesosy, mamela Jesosy any Madagasikara ianao Jesosy io. Vavaka ho any eran-tany kosa Jesosy malalao, oka ianao tompo amindrafo amin'ny zanakao tsiraray averan-tany Jesosy, satria tompo ho avy ianao, ho avy ianao tompo ampiakatra anay. Tsisy tsony Jesosy ny fotoana Jesosy olanina zanakao, ka arovy tompo zanakao tsiraray averan-tany Jesosy, amboariny tsiraray avy Jesosy mba tena hifoa hitady ianao tokoa ankatoanao, ka andeha amin'ny lalan'ny fahamasinana sy fahamarinana Jesosy, mba homendrika anao hiala amin'ny faratsiana rehetra Jesosy io. Tsisy ny toanao, tsisy ny toanao Jesosy, fa Andriamanitra tsara indrindra ianao. Misaotra anao tompo ny amin'ny fotoana teto, misaotra Jesosy ny amin'ny teny nomenao Jesosy. Tompo engany Jesosy ka ho vary avokoa izay manatrika ato Jesosy eo anatrehanao. Engany tompo tena ho vary izay eo anatrehanao Jesosy, ka tsy hamita tena izay tompo malalao, fa mba ho tafiditra ny lanitra Jesosy. Satria Jesosy any aminao ny tena fahasambarana, any aminao ny tena fiainana Jesosy, fa tsy dia mandalo fotsiny azy ety, mandalo fotsiny azy ety ambonin'ity tany ity. Ka ingany tompo mba tsy ho diso fanantenana ny tsiraray avy fa miala ety ambonin'ity tany ity Jesosy, fa tena hiaona aminao, tena hitanao Jesosy, ka ho feno fahasambarana, ho feno fahasambarana sy hery Jesosy, ary fifaliana tompo rehefa tonga ny fotoana Jesosy. Hiaonanay aminao, hiaonanay aminao Jesosy. Tompo malalao, mankasitraka anao, mideranao, mankalazanao Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Tompo ny voninahitra ho anao, mihaja ho anao Jesosy, hatramin'ny taloha indrindra izay kehitriny ary mandrakizay tory. Misaotra tompo, misaotra Jesosy. Alléluia, alléluia, amen. Misaotra Jesosy, alléluia, amen. Misaotra Jesosy tsika, hihaino hira ihany tsika, mbola afaka tsika hihira ihany raha ohatra mbola afaka mihaino ianao, afaka mihira tsika, hiderantsika n'Andriamanitra, hisaorantsika anazy. Misaotra n'Andriamanitra isika. Toko amin'ny teny vazaha ihany le hira, raha ohatra ka tsy hainao le hira dia afaka manaraka ianao. Hisaorantsika ny Tompo, hiderantsika anazy. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Alléluia. Digne est l'agneau, assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux.
Peut-être c'est ceci. grand et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux me connaître dans l'amour et ton pardon. Digne est l'agneau, assis sur le trône, couronné de roi des rois, tu règnes victorieux, grand et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur. Digne est l'agneau, Alléluia. assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux, grand et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur, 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 digne es-tu, Seigneur. Chaya
izay zay no andrasako verina ny mpamonjiko ho hitako izy anatsika ny sandriny oasampiny ay ary hoe tiany am'izay toerany astralizay de sombitsominy zombiny any no fantatro fa minizay ambarany ay ny zava-miafy ny fanahy no ny rahero anigandra ny fanantenako e tsy ho levona Jesosy Kriny tsy amitaka indrefaka inyamizay amonjenay avy Jesosy Maranatha. Eny afali ny wampakarina refinzao ny mpampakatra tontolo tsy fahitety jereny maso vava hoery lasa toko ny zavatra taloha Kanifule Nanandyamanitra Nindrovoany toerako Ifakahita miavako Matitalofa vovonjitro Miara-mitoetra Milay tromposo Ny fanantenako e tsy ho levona Jesosy Kriny tsy amitaka nindrefaka inyamizay amonjenay avy Jesosy Maranatha. Jesosy Kriny nindrefaka inyamizay amonjenay avy Jesosy Maranatha. Jesosy Kriny nindrefaka iryandrisay amonjenay hoavy Jesosy Maranatha. Avy Jesosy Maranatha. Maranatha. Alleluia, alleluia. Eny tompoko, saotran'i Jesosy itsika any amin'ny fotoana anio a. Enganeka tena manantena ny tompo tokoa ianao a, fa miandry azy tokoa ianao. Enganeka tena vonona ianao fa tsy
hiandry zavatra hafa akory. Oka ny tompony tena antenainao ho hitanao any amin'irao alanitra rehefa tonga ny fotoana. Izay tompony anio dia maheriza dolo tompoko dia amin'ny alakamisy indray tsika miona eto raha sitrapon'i Jesosy tompo dia tafandriamandry indray izay atory dia maheriza daholo izay hiasa dia ny tompony hiaro antsika tsiraray avy eo ambany tana maherin'ny voninahitra daholo, voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany dia amin'ny alakamisy indray tsika miona eto raha sitrapon'i Jesosy tompo. Raha mbola tsy miala eto ny iray amintsika tsiraray avy. Amen. Veloma tompoko.